Nivahiny teto Toamasina tamin'ny faran'ny herinandro teo ireo samy mpiady ho an'ny tafika an-dranomasina Indiana miisa anankiroa dia ny INS Tarkash sy ny INS Alcatas. Tonga nitsena azy ireo teto Toamasina ny ambasadin'i Inde monina sy miasa eto Madagasikara mivady, Subir Dutta, notrondrina manampahefana maro sivily sy miaramila misy teto Toamasina. Tonga manao fitsidihana ara-pirahalahiana eo amin'ireo samy tafika malagasy sy indiana izy ireo ary manamafy ny fifandraisana ara-diplaomasia misy eo amin'i Inde sy i Madagasikara. Nisy ny fitsidihana ara-pomba fanajana nataon'izy ireo tamin'ireo manampahefana sivily sy miaramila teto Toamasina. Nisantarina tao amin'ny Région militaire numéro trois izany eo amin'ny samy ara-tafika. Eo amin'ny manampahefana sivily kosa dia noraisin'ny Prefet-n'i Toamasina Andriamatoa Benandrasana Cyril teto amin'ny birao fiasany teto Mangarano ireto delegasiona ireto. Voaresaka tamin'izany ihany koa ny tokony azahoan'ny aty amin'ny faritra ny vatsim-pianarana omen'ny Inde an'i Madagasikara. Na ny tao amin'ny commune urbaine-n'i Toamasina na tao amin'ny faritra Atsinanana dia nanome toky ny andaniny sy ny ankilany fa hamafisina hatrany fiaraha-miasa efa misy amin'ny Inde sy i Madagasikara. Nitohizana tamin'ny fanasana manokana nanasan'ireo manampahefana sivily sy miaramila teto Toamasina izany ny takariva ary nilazany fa matotra ny fiaraha-miasa misy eo amin'i Inde sy i Madagasikara.